Ry havana malala am-pifaliana zontsika fampiarahaba toy izao nahatratra ny taona 2025 andro voalohany amin'izany ity anio ity azontsika fampizara indray ny tenin'Andriamanitra mihaino izany ary koa handray ny hafatra tsara omen'ny Tompo antsika. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy maran'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alarobia iray janoary 2025, Ivajenantsika lohateny vaovao manao hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay an'ny Avo Indrindra dia monina ao ambany aloky ny Tsitoha. Izaho hilaza amin'i Jehovah hoe, Fialovako sy bateria fiarovana ho ahy Izy, ary Andriamanitro izay itokiako. Fa Izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'ny elany no hanaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no hialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìka manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny tataovovonana. Na dia hisy arivo aza lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Amen. Arahaba re ry ray aman-dreny fa manatrika sombiniana tsy mba tiana mba hirenireny ka tandremo am-panahy sy ny saina ka ny feona ny sandratra mampiseho ny ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Voninahitra anie no omena mba ho an'Andriamanitra Tompo, fo misaotra fa tsy volamena no atolotra ho enti-manompo ka ny feon'ny sandratra mampiseho ny Ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Asa tsy ninihy zanakareo e, zay mba zavatra kely ataony fa ny fo mifaly rejerena ka ekeo mamy ny saina ka ny feona misandratra mampiseho ny ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpilaza aminay ny zavatra rehetra Ianao. Mitaha anay indrindra ihany koa. Mitondra fahavelomana ho anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Misaotra Anao izay Tompo ny amin'ny taona vaovao omenao anay, 2025, izay aperakay feno eo am-pelatananao. Mahatsiaro ny tenanay izay Jesoa fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao, koa manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, amakiseho ny mofon'aina izahay dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Koa ankitombo ny finoanay Anao ary ahazoanay maneho fa lehibe ny fiandriananao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo sy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko faha-11, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faharoa-ambin'ny-folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa tandremo ny lalàna rehetra izay andidiako anareo anio, mba hery ianareo, dia hiditra handova ny tany izay efa alehanareo ho lovana. Ary mba ho maro andro ianareo amin'ny tany izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razanareo homena azy sy ny taranany, dia tany izay tondra-dronono sy tantely. Fa ny tany izay efa hidiranao ho lovana dia tsy mba tahaka ny tany Egypta izay nivoahanareo, izay namafazanao ny voan-javatrao sy nandeman'ny tongotrao rano azy tamin'ny fambolen'anana. Fa ny tany izay efa halehanareo ho lovana dia tany be tendrombohitra sy lohasaha sady mifoka rano avy any amin'ny ranonoran-danitra. Dia tany izay tandreman'i Jehovah Andriamanitrao, ny mason'i Jehovah Andriamanitrao mitsinjo azy mandrakariva hatramin'ny fiandohan'ny taona ka hatramin'ny fiafarany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy, ilay efa nonina tamintsika. Mamehy fiadanana ho anao. Mofonaina ho antsika anio ny vakina tamintsika teo, Deoteronomia toko faha-11 andininy fahavalo ka hatramin'ny faharoambinifolo, dia ilazana ny tany fampanantenana tamin'ny andron'i Abrahama. Inona no zaraina amintsika amin'izany? Ny fitahian'Andriamanitra, raisina amin'ny alalan'ny fitandremana ny didiny. Ny fitahian'Andriamanitra, raisina amin'ny alalan'ny fitandremana ny didiny. Fepetra voalohany hitondra fitahiana ho an'ny zanak'Israely ny hitandremana ny lalàny, amin'izao mialoha ny hidirana amin'ny tany nampanantenaina azy izao. Koa tandremo ny lalàna rehetra izay andidiako anareo anio, mba hahery anareo, dia hitsanjova ny tany izay fa alehanareo lovana. Andininy fahavalo izany. Miantefa amintsika izay efa nafahan'Andriamanitra tamin'ny fanandevozan'ny ota ny hafatra anio ry havana. Tsarovy fa ny fitahiana sy ny fahasoavana rehetra mandritry ny andro sy taona hodiavintsika dia azo avy amin'ny lalan'ny fitandremana sy fankatoavana izay rehetra ambaran'ny Tenin'Andriamanitra. Izany rahateo no ahafahantsika mandova ny fiainana mandrakizay izay nampanantenaina antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ny fitahian'Andriamanitra miantoka ny fahavokaran-tany. Miantoka ny fahavokaran-tany. Izany koa ry havana ny hafatra hita eto. Hafa noho ny toe-tany izay niainan'ny zanak'Israely tany Egypta ny toetry ny tany honenany any Kanana. Toerana be tendrombohitra sy lohasaha sady mifoka rano avy any amin'ny ranonorana, dia 11. Noho izany, dia miankina ny sitrapon'Andriamanitra ny hampisy na tsia ny rotsak'orana hampavokatra ny tany. Ny mason'i Jehovah Andriamanitrao mitsinjo azy mandrakariva, hatramin'ny fiandan'ny taona ka hatramin'ny fiafarany. Ny andiany 12. Ny fandavana ny Tenin'Andriamanitra dia miantraika amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana, ka mahatonga ny tany tsy hamokatra araka izay nikendren'ny Mpahary azy. Saino izany ry havana. Anjarantsika mandinika indray izany sitrapon'Andriamanitra omena anao amin'izao voalohan'ny taona izao. Ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô misaotra ny mofonaina nomenao anay izay milaza ny amin'ny fitenin'Andriamanitra izay raisina amin'ny alalan'ny fitandremana ny didiny, izay miantoka ny fahavokaran'ny tany. Tompo ô, vavaka anao izay ho an'ireo marary mba hositraninao, noho ny fanantenana nataonay amin'ny vavaka izay efa nentinay teo amin'ireo marary. Tohano ny asa fitsaboana, ampielezinao izay azony manjo, vonjeo sy ny marefo sy zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, amin'ny fianarana, amin'ny tokantrano, ny amin'ny fikasanay, indrindra ny taona vaovao izay aperaka feno am-pelatananao. Hitsinjo anay mandrakariva Ianao, hatsapa izany izay ka andehananay amin'ny filaminana, amin'ny fahasoavanao, amin'ny fitahianao, amin'ny fahatahorana Anao ny amin'izany taona omeno anay izany. Ny vavakay dia atao any amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika Mpiandry lehibe hiala amin'ny maty, mitondra anao fanekena mandrakizay. Izy anie hahatanteraka anao amin'ny tsara rehetra noho ny sitrapony, ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo imasony amin'ny lalan'i Jesoa Kristy, ny amin'ny taona vaovao omen'ny Tompo antsika amin'ity 2025 ity. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.